Ny filoham-pirenena mba hibanjana ny tombontsoan'ny vahoaka manontolo ny antoko politika aziva taorina ny famoahan'ny HCC ny fanapahan-keviny tokoa mantsy dia tsara toerana indray ny filohan'ny repoblika ery Rajonary Mampianina. Tombony ho an'ny filoham-pirenena ny didy izay navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana hoy ny filohan'ny antoko siva. Afaka roa taona vao afaka manantanteraka fanonganana amin'ny filoham-pirenena ny antenimieram-pirenena ary malalaka ny filoham-pirenena misafidy na hiara-iasa amin'ny antenimieram-pirenena misy amin'izao fotoana izao na andravo izany ary iroso amin'ny fifidianana solombavambahoaka vaovao. Io déchéance io ho an'ny Assemblée nationale dia tsy azo averimberina fa afaka roa taona aorian'ny nanaovan'ilay déchéance vao afaka manondra izy. Ka le article faharoa zany dia milaza hoe tsy azo raisina zany hoe mitsefotra le déchéance nataon'ny Assemblée nationale teo. Afaka roa taona izy fa afaka mamerina manao déchéance indray. Dika zany rehetrarehetra zany dia zao malalaka ny filoham-pirenena ary azo atao hoe lany-dala ny Assemblée nationale. Betsaka ma tsy matahotra amin'izao fotoana izao hoe nanaova fiaraha-miasa amin'ny Assemblée zao lany-dala tanteraka ny Assemblée nationale. Afaka roa taona izy fa afaka manao déchéance indray. Raha ohatra izy ka nanantena motion de censure dia tokony aranitra ny ao amin'ny présidence amin'izay fotoana izay izy vao atao ny dissolution. Eo amin'ny dissolution zany raha amin'izao mahagisa folaka ny Assemblée nationale zao azo atao hoe gisa folaka izy zao lany-bala dia ny président de république malalaka tsara tsy afaka manao fitakiana intsony ny Assemblée nationale. Manana ny fahefana feno ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao saingy ny Marian'ny Ziva fa tokony ao anatin'ny fanajana ny tombontsoa ambony firenena sy ny tombontsoa malagasy maro anisa no ampiasana izany.